ho an'ny taona vaovao izao teny fanomerahaba tsika rehetra malagasy rehetra isika kristiana rehetra tratran'izao asaramanitra izao engane mba hitondra soa antsika mianakavy ity taona vaovao ity ka hitondra fanambinana ny sambatan'olona isam-pianakaviana fa indrindra hitondra soa ny fiangonantsika sy ny firenantsika ary izao tontolo izao mihitsy dia mitondra mbavako antsika rehetra mba samy fahinana rehetra. Kristianina mila ny eto amin'ny katedrala dia mirary sao antsika ity taona vaovao ity mba hitondra zava-baovao ho an'ny fiainantsika, ho an'ny fiangonantsika, fa indrindra ny fiombonana sy ny fankatiavana mandrakariva ampanjakantsika sy ampanjariana ny fanjakan'Andriamanitra eto amintsika. Fiombonana, fanampiana mandrakariva ao anatin'ny fanompoana izay iantsoan'ny Kristy antsika mba hanyfanitarana ny fanjakany eto amintsika.